Manoloana ny fanambarana samihafa ataon'ireo depute mpanohatra amin'ny mety idirana amin'ny anatanterahana ny fitsipaham-pitokisana amin'ny gouvernement dia nitondra ny fijeriny kestiora voalohany ho anivon'ny antenimieram-pirenena Henri Jean Michel. Nanamafy izy fa mbola mitazona ny maro anisa ny IRD. Andeha ho arahantsika ny tady vaovao an'i Volaravoary sy Tsirakotoarson. Sarotra ny anatanterahana fitsipaham-pitokisana ny governemanta na fanonganana birao maharitry ny antenimieram-pirenena hoy ny depute an'Ambovimbeatsimo no sady kestora voalohany eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Antony sy manana ny maro anisa maro toerana eo anivon'ity andrim-panjakana ity ny vondrona parlementaire IRD araka fanazavana ny entin'ny solombavam-bahoaka Henri Jean Michel. Depute IRD mbola maro anisa ka zaho angamba tsy misy lalàna andeha ato an. Tsy misy résolution apetraka ato raha tsy ny IRD no manao azy. Ny fitadiavana ranondrano, ny filazany ny groupe parlementaire sasany de hoe atao ny motion de censure na koa misy groupe parlementaire sasany koa miresaka de hoe atao ny dissolution ny bureau permanent ny assemblée nationale a dia tsy zareo angambany tokony hiteny an'izany raha ny tena mara fa satria raha amin'ny resaka isa dia manana ny majorité stable mihitsy a ny groupe parlementaire IRD zany e kena fa mety mahatonga zay fanontaniana zay mipetsaka dia misy député lany amin'ny IRD maneho manao fanehoan-kevitra izay tsy ny erana akory amin'ny antoko izay misy azy fa kosa miresaka izy maha solombavam-bahoaka azy zay no iresahana zany ka io moa avy amin'le fitenin-jazantsika manao hoe ny omby iray vala tsy indray mifoha indray manjo moa tsy indray mifoha hoy ny fitenena zany razambentsika misy ihany angamba no izay mahatsiaro tena zay azoko lazaina teo hoe mahatsiaro tena teo hoe tsy ampy ny fampandrosoana any aminy fa misy fampandrosoana marina ny fitenin'ny filoham-pirenena teo hoe tsy misy distrika adiny eto amin'ny firenena mandritra zay telo taona mahery mitondran'ny filoham-pirenena zay atako angamba fa ny 119 distrika misy fotodrafitrasa daholy. Manamafy ny depute an'Ambovimbeatsimo fa manohana tranjy ny asa fampandrosoana tanterahan'ny fitondram-panjakana ny vondrona parlementaire IRD.